ankafaliana indray ny arabanantsika rehetrarehetra manomboka e teny fandarana kolo tsara indray ny miaraka aminao a ka dia tonga so indray ary ato anatin'ny fandaharana ary manasana anaraka izany hatramin'ny farany satria dia herinandro vaovao dia miaraka amina vahiny vaovao ihany koa sika amin'ity ano ity dauphin raf mety efa betsaka nareo mahalala azy mety tsy vitsy ihany koa nefa ireo izay mbola sy mahafantatra hoe iza moa izany dauphin raf izany dia hoarahantsika ary ato anatin'ny fanadidina voalohany ato anatin'ny portrait ny mombamomba an'izay mpanakanto izay arahoary aty ambohi-potetaka itosindraintsika izao ilazalazany dauphin raf ny mombamomba azy sy nahatonga azy anao hosodoko sy sokitra tamin'izany zany a nisy fampisehoana izay ataony ositra aloha matetika eo amin'ny arkady eo misy ositra foana dia tonga mijery an'ireny ositra ireny aho zany a dia efa nanitikitika anahy hoe ina ny antony anaovan'ny zareo reto an'ity zavatra ity ilay hosodoko ilay sarosokotra misy zavatra amin'ny teny frantsay mantsy ilay izy ohatrany hoe bizara hafahafa be zany ataony zareo dia ny tena nanamarika ana tamin'ny fahitana ny fampikatiana ny Richard Razafindrakoto izay izy moa rehefa manao zavatra dia zavatra hoe tsy azonao eritreretina zany e dia indraindray raha miteny hoe avaizaka ty zavatra ataony tika angaty dia mieritreritra hoe ohatran'ny extraterrestre ilay izy dia ataoko hoe raha azo tsorona zany dia voadona tamin'iny zany izay mihitsy nazoko lazaina anazy hoe voadona tamin'ilay zavatra nataony zareo a zany hoe fa avaizy ity zavatra ity inona daholo ny tianao lazaina rehefa voadona tamin'izay dauphin raf dia nanomboka nanao sary nanao hosodoko mbola mpianatra rabearively izy tamin'izany fotoana dia tamin'izany any kitapoko ny lokoko mavomavo be dozy ndraiky izy misy tainy kitapony lahy ozy izy dia imeza mpianatra satria hitandry zareo zany ohatrany hoe laza ankizy hafahafa zany eo ampianarana nanomboka tamin'ny 4 no nanao sary sokitra tamin'ny biriky manao kroki amin'ny taratasy dia reny kroki ireny rehefa avy eo no nezahako navoaka tamina biriky dia rehefa avy eo nisy nahita tompony simplicité izy moa amin'izao zany tao amboboana ito hoe monsieur tovy izay izy hoe ty zavatra ataonao ty ozy izy azo amidy fa tsy niona tamin'izay ihany anefa izy fa nanohy fikarohana mihitsy ka ny afara tamin'ny fanoratana boky ty zao le izy ty hoe rudiment zay rudiment titren'le izy hoe rudiment ina moa le rudiment zany raha amin'ny dictionnaire dia hoe zavatra élémentaire dia ny zavatra tiako navoaka atao anatin'le rudiment dia hoe inona ny zavatra iforoana n'ireny zavakanto ireny zay zany aloha hoe avaiza ahoana ny fomba namorona n'ilay olona anazy izay no tiako nresahana atao na dia nisy fotoana azy izy nijanona kely teo amin'izay sehatra izay dia tsy nety fa dia tsapany tao anatiny an-trano izany ary tsy hainajanona ampian'ireo fijerena fampirantiana samihafa sy ny fifaneraserana amin'ny mpanakanto hafa dia nanomboka fanerasera tamin'ny Jean-Jacques-Andriamanantena efa maty moa izy dia raha erizora Zafindralambo reny zany nanomboka faneraserako dia tateo ariana moa niona tamin'ny Air Faral resadresaka amin'ny Emerson Ricky dia vao may zany lasa niditra lalina be tao anatin'ilay zavakanto dia tao anatin'izay namorona foana tamin'ny 4 no nandray anjara tamina fampirantiana voalohany i dauphin raf eritaona tao aorianan'izay dia nanao ny azy manokana izy rehefa nisokatra ny sary galeria dia tafaresaka tamin'ny taina rakota vony ahako dia zay maintsy ny taina rakota vony hoe
zaho a manao sary ohatr' zao nasehoko anazy ny zavatra nataoko de rehefa aveo tahina rakotarivony a tonga de nyteny tamiko hoe milay be ty le zavatra ataon'lahy miintéressé ana le zavatra ataon'lahy doy izy le ry hoe mialatsiny loha fa sao de mahita tahina de hoe ataon'lay lahy zany hoe amin'ny artiste moa tsy de misy hoe sans façon loatra zany le izy de nraisany a hoe bon ianao zany a manao expo tampoka amin'ny avril 2011 efa nisy ihany koa hetsika nataony tao amin'ny alliance française taloha IFM amin'izao fotoana izao tamin'ny taona 2012 vita zay rehetrarehetra zay 2012 de nanapa-kevitra hoe amerina nanoratra an'ity kitikitiako ty moa zany le voalohany indrindra le izy tamin'ny voalohany indrindra mihitsy tia nanoratra an'ity boky kely ty indray a zany a de tonga ny 2014 nanapa-kevitra amoaka an'izy tao amin'ny ivitoeran'ny kolontsaina malagasy IKM. Izay no dauphin rafy amin'izay efa nisy taona ihany izy namoaka tamin'ireo taona 2014 namoaka an'ilay hoe la métaphysique dans l'art atao amin'ny CGM moa nisy valandresaka ihany koa niaraka tamin'izay afaka roa taona indray ny lehilahy dia mikasa ny amoaka zavatra vaovao mihitsy ka dia iarahantsika mahita indray zay atsoatsy fa brique izay no iasan'ny tsy tovolahy ity mpanakanto ity nahoana ny brique satria io ny akora voalohany hitany voalohany nisy teo ampelantanana zany toy ny olombelona taloha ihany io tao amin'ny zohy tao amin'ny la grotte tao dia izay nisy tao ihany trandrana toy izay ihany koa nataony dauphin rafy fanazana zany ary nefa dia mampiasa tanimanga ihany koa izy akoatran'izay mampiasa akora hafa ihany koa akoatran'izay hoe sokotra amin'ny brique izay dia hoarahantsika indray ary ny fomba fanaovany fomba fiasany atao anatin'ny zanam-pandarana manaraka dia tsy zany fa ny arakasa ty zavatra ataoko ty zany raha raisina tsotsotra hoe sculpture aloha le izy satria zavatra raha sculpture ndrasana dia zavatra misy zavatra skirna zany ao anatin'izay izy ty zavatra ty dia ataoko hoe eto aloha zany fampatsivana ohatrany hoe verina tamin'le fitiavana voalohany ako satria nendoako tamin'ny voalohany indrindra dia brique nanaovako sculpture voalohany indrindra eto aloha zany zao tsisy zavatra raikitra hoe inona ny tiako atongavana fa tamin'ny voalohany aloha izy ohatrany hoe aloalo fa mbola tsy haiko hoe inona marina ny tena ho finalité an'ity zavatra ity rehefa avy eo zany hoe zay moa zany tafiditra ihany azoko lazany hoe ao anatin'le démarche hoe indraindray mametraka zavatra ray fa rehefa avy eo nefa raha n'iny tsy fantatra hoe lasa zavatra hafa dia zay no anisany matoky hoe mahazavakanto an'le zavatra atao satria ina ny anton'le hoe mahazavakanto anazy tsy misy zavatra hoe ohatrany hoe anampianarana zao fa mianatra matematika dia hoe 1 plus 1 égale 2 dia tsy maintsy zay foana rehefa hoe 1 plus 1 égale 2 fa ao anatin'ny zavakanto zany na miaingana ataoko hoe tianao zavatra boribory ary ianao dia mety zavatra lasa rectangle na rectangle somary arrondi no hitanao eo somary misy forme hoe boribory zany ao anatin'le izy satria ina ny anton'izay vokatry le fitenenantsika malagasy hoe le aingam-panahy zany dia mandeha fotsiny ianao ao anatin'le izy dia zay ny tena hoe mahazavakanto ny zavakanto anankiray ary izay zavatra zay no mahalafo dia lafo azy zany hoe le mahalafo azy tsy le hoe le inona matériau ampiasainao raisiko matetika mohatra hoe temandrota ny temandrota nge ohatra ty ravikazy ty zao no ampiasaina dia io na midina amina million na ary mahalafo zavatra be da be izy tsy izay fa le hoe inona no mahazavatra hafa n'ity zavatra ity mihoatra amin'ny zavatra hafa rehetrarehetra izay efa nisy dia zay zany le mahakantonkanto le hoe le zavatra hafa ino mihitsy ka raha mahita artiste matetika tsika rehefa mahita artiste dia madina indrindra ny anandafy ohatra hoe Lady Gaga ohatra ny resahako Lady Gaga manao zavatra tsy azo everina foana nefa nylazaina fa tena artiste faran'izay enzana izy raha ohatra hoe any États-Unis dia zay zany le mahazavakanto anazy zavakanto izy nefa teneniko teo hoe name ohatra hoe na ny tena karaha misy fotoana hoe
efa betsaka nyvaza zany mividiny evra nisy lasa tany andafy nisy nanontany ohatrany ahoana prix ahoana ny afahana mahazo an'le izy dia izay koa nefa ny nazolasainy hoe asa le zavakanto satria nahoana ny asa rehetrarehetra zany rehefa amahasa anazy dia tokony avelona aloha izy tokony apiditra vola ho anao zany le izy ka ny zavakanto betsaka ny artiste eto amintsika efa miaina ao anatin'izy hoe tena hoe professionnel tsy hitan'izy fa tsy tena tenako aloha zany fa ohatra hoe ry nonora maro zao anisany efa tena hoe zay za tsy mihinam-bary fa tsy manao hosodoko dia be da be ny ohatran'izay zany ao anatin'le izy ka izay no mahasa n'le izy eo zany le mipetraka le hoe kanto le izy fa eo koa le hoe le kanto iny mivadika ho asa satria manome vola ho anao ahafahanao miaina ao anatin'le izy fa ny ataoko hoe olana kely fotsiny eto Madagasikara dia eto amintsika ny mpakafy ny zavakanto somary ataoko hoe mbola vitsy dia vitsy raha ohatra hoe malagasy ny resahana fa matetika raha misy mividy ara dia vahiny zany no mpividy eto amintsika eto dia zay no somary olana fa any andafy le izy mahavelona tsara le izy ary matetika raha ny artiste no tena miaina noho ny olona rehetrarehetra satria nahoana miaina n'le zavatra tiany izy ahazony vola zany le zavatra tiany atao dia amin'ny mahasa anazy koa inona moa no tena hoe mahasa n'le zavakanto satria ny asa rehetrarehetra dia misy fitaovana ampiasaina za zao tany voalohany zao to zao anisan'ny fitaovana tena nampiasaiko voalohany indrindra reheto anankitelo reto tena vao tany voalohany nanomboka ny asa tany 2005 tany hoany reto anisan'ny fitaovana mbola tena voalohany nampiasaiko zay no mahasa ny asa dia misy fitaovana ampiasainao zany eo ahafahanao mamorona zavatra anankiray ohatra hoe kanto anankiray dia iny kanto iny no mivadika vola dia izay zavatra izay zany no tena ilazana hoe ny zavakanto anankiray dia asa le izy sady kanto ihany le izy ny asa ka le asa le mpanakanto zany ao dia arak'izay hoe mpanakanto io dia mamoaka n'le hoe kanto ao anatiny le very mifakanto dia namorona zao ohatra hoe namorona aloha zany tony fitaovany tony dia rehefa avy eo namorona nyty ataoko hoe machine azo lazaina hoe machine ihany le izy satria mandeha courant izy ty misy ohatra zao atao anatiny misy helisy ty helisy ty zany mamoaka rivotra mivoaka eto amin'ity ohatran'ny tuyau ty rehefa miodiny ty helisy ty dia atao anatiny ato koa misy ohatran'izao misy transfond dia ity zao interrupteur zao ty mampandeha an'izy dia izy ity moa zany efa mifiva tapaka le fil fa misy fil mivoaka eto dia makany amin'ny prise dia ohatran'izao ny ao anatiny hoe misy moteur électrique kely ato zay mampiodina an'le helisy dia re akoatran'izay misy an'ity ohatran'ny karazana lafaoro kely ty lafaoro ty zany asiana kitay ato anatiny dia ampiretina le kitay dia avy eo idiny tikatra dia rehefa mirehitra zany izy sady midy io dia alefa eto ohatran'izao amin'izay dia rehefa miodina le helisy mialimenté ny oxygène ny ato anatiny dia mirehitra le izy fa tsy tena mirehitra fa mirehitra amin'ny apaha zany hoe tsy combustion complète raha ohatra zay ny azo lazana anazy dia rehefa tsy combustion complète dia mamoaka setroka be eto amin'ny vavany eto dia rehefa mamoaka setroka izy dia izy setroka iny nalaiko andokona n'le tany zany dia rehefa mivoaka moa lokon'le izy nisy eovrana lefako tanandafo zao tany manga dia lasa hafa mihitsy ny couleurany ary miankina amin'le hazo koa io raha kininina zao ny ataoko hoe hazo menamena zao ny kininina dia mivadika somary menamena le zavatra lokonao raha ohatra hoe pain zao somary fotsifotsy dia somary manaraka an'izay lokon'le zavatra lokona dia izay zany ty ataoko hoe machine anankiray namboariko na naovana nandokona tany manga le izy zany. raha nyresaka biriky sika teo tao anatin'iny arakasiny ato anatin'ny tafikatsikosa indray dia resaka mahakasika an'ireo sary hosodoko ny dauphin rafy sary hosodoko anankiray no resadresantsika miaraka amina sary sokitra anankiray fa vita amin'ny tany manga kosa indray nampitondra ny anarana hoe taratra ndao azy. Dia
mipetraka tetỳ amin'ny natiora tetỳ mihitsy izay sy dauphin fa mbola izy hatrany miaraka amintsika eto anatin'ny tafakanto mazava ho azy ka resadresaka mahakasika an'ireto sanganasandreto raha andresakitsika eto anatin'ny arakasa to hoe misy sokotra zay nataony sasany efa tany an-dafy mbola nisy tavela kosa nefa ity izay hitantsika eto vita amin'ny argile izy ity vita amin'ny tanimanga izy ity ahoana kosa ary tantaran'izy ity dauphin mba lazalazao aminay izy ity zany vita tamin'ny 2006-2005 tanaona no navitako an'izy ity dia palissandre aloha zany ty ipetrahana ohatrany hoe karazana socle ty zany dia sarina olona anankiray zanajavatra amin'ny teny frantsay manao hoe fe raha zao zay ny ilazana azy zanajavatra anankiray mijery zavatra amin'ny tanana izy ohatrany hoe petraka ohatr'izao zany izy dia mijery zavatra eto amin'ilay tanana eto dia misy zavatra hitany ato moa misy ohatrany kitana ohatry misy sarina kitany eto amin'ilay tanana eo jerevany ohatrany hoe mahavarina anazy zany hoe misy sarina kitany eo amin'ilay tanana dia ny zavatra tena mahafinaritra ao anatin'ity sary ity nefany zany hoe izay hiteneniko mariako voaloha aloha fa tsy rehefa manao anazy dia tsy mieritreritra fa vita ilay izy zay za vao mijery hoe inona ilay zavatra vitako tao dia nafinaritra ana tamin'ity sary ity ilay zavatra jerevan'ilay zanajavatra eo amin'ny tanany misorotra atao miainga avy ato amin'ny lohany ilay izy dia misorotra ao amin'ny lamosiny dia raha hita zao zany eto misy ohatrany hoe misy tokony hisy tanana teto dia ato amin'ny lamosiny ato ohatrany hoe zavatra manonjanonja zany dia ilay zavatra voalohany aloha zany ilay zavatra jerevany eto amin'ny tanany ato ambadiky ny lamosiny ato ilay izy mamaritra ato amin'ny lamosiny dia ilay tanany teto ohatrany hoe lasa tapaka zany raha ny tena izy zany ohatrany hoe mijery ohatr izy dia ohatrany hoe miantso olona miantso zavatra hoe ambifa misy zavatra mahafinaritra ato dia ilay tanany izy zany lasa bory ilay izy sa lasa nanidina any amin'ny anakoatra any ilay tanany eto dia izay na tonga ilay lamosiny ohatrany hoe nanonjanonja zay zany ny zavatra misy ao anatin'ity sary anankiray ity zanajavatra moa zany izy ity ny lohateniny dia hoe taratra izany hoe ilay zavatra nijerevany eto amin'ny tanany eto efa ato taratra ilay zavatra ao anatiny any ambadika tsy taka-maso any ilay izy zay zany resahana ao anatin'ity sary anankiray ity mazava izay raha ho any dauphin fa manokana moa zany dia tiany azy ny mampahalala an'ireo olona izay mijery ny sanganasany mampafantatra ny tantarany moa zany sa izay dia tiany misy ny azy hoe dia nyzao dia mbola izy eo dia ampafantarina hoe inona ny dikan'ity inona ny tiany ampitaina tamin'ny zavatra izay nataony satria ny anton'izay zany tsy inona satria ny anton'izay zavatra zay dia zao ny anton'izay zavatra zay mba te hifampizara amin'ny olona zany hoe le olona manao an'ireny zavatra ireny tsy hoe sanadriny vava hoe adala aloha izy tsy adala izy aloha ny anankiray mody adala hoy raha zaon'izay tsy adala aloha izy ary mariaka tsy le olona rehetra izay manao sarosotra na hosodoko dia mifoka rongony daholo zay mantsy ny zavatra fijerin'ny olona hoe fangavo foka moly sa voasitona sa miankazo moa le filazany tanora azy tsy zay le izy fa le zavatra ao anaty zany no avoaka ao anatin'ilay zavakanto dia zay tiako hifampizarana amin'ny olona rehetrarehetra hoe na ny olona tsotra zany mety manana an'izay zavatra zay hoe tia ny avoaka le izy mety zavatra miara ihany fotra hoe manao karaoke izy dia misy sainto sentiment avoaka ao anatin'ilay izy dia zay zavatra zay no avoaka ny artiste ao anatin'ilay zavakanto dia zay sainto zay no tiako hifampizarana amin'ny olona rehetrarehetra mba ahaizantsika rehetrarehetra mankafy na dia hoe mankafy fotsiny raha tsy afaka manjifa an'ilay izy eny ary tsy ny sokotra ihany mantsy no ataony dauphin fa manao tableau ihany koa izy ary tena hafakely mihitsy mahafakely azy aloha izy mihitsy angamba nasaiko milaza azy na le fitaovana ampiasaina ary ny toile sy ny ohatran'izay hafa ataoko hoe hafakely inona moa zany mahafakely ataoko hoe ny mpanakanto moa amin'ny akapobeany dia mijery an'izay zavatra fa hoe inona mampiavaka amin'ny olona hafa inona ny ataoko hoe mahasamy hafa n'ity zavatra nampiasaiko aloha za zany tia mampiasa tany foana tia ohatrany menamena hitantsika ity zao tany zao izy ity dia za koa tsy dia tia mampiasa zavatra fampiasan'ny olona rehetra andavanandro ohatra rehefa mampiasa toile zao ny olona dia
lamba nampiasaina fa ny anazy o ty taratasy no nampiasaiko amin'ilay izy. Raha amiteny vazaha moa zany hoe atao hoe misy zavatra mifangaroaro zany mixte le izy. De raha mampiasa zao a de taratasy de to zao ny zavatra ohatrany hoe nasiako lakôly de nikolokoliana teny misy soratra ao anatin'le izy. Fa inona moa ny zavatra tena tiako lazaina ao anatin'izay rehetrarehetra zay ankoatran'le hoe hafa le izy a de ankoatran'izay misy afatra ihany koa nefany a zay tiako ifampizarana. Ty zao miresaka ny olona anankiray hoe ny olona anankiray a dia misy fotoana le misy fotoana zany misy zavatra manjavona foana ao anatin'ny fotoana anankiray iainan'ny olona iray. Teo zao tsika ndresaka le sarotsolotra teo efa lasa zay efa nanjavona efa tsy hita ntsony. De raha tsy hoe enregistrena tamina caméra izy de efa tena tsita any nefa le izy nisy. De ny olona koa miaina an'izay a isan'andro ao anatin'ny seconde rehetrarehetra. De zay zany resahanao anatin'ity misy resaka hoe asina sy vainga moa ao anatin'le izy. Ka ny tiako tenenina hoe inona moa ny zavatra masina indrindra de ny zavatra mivaingana, zavatra hitan'ny maso. Satria nahoana ny zavatra vaingana masina? Satria tsy azonao hidivirana iny. Ohatra hoe misy zavatra tsy tianao le zavatra fa tsy afaka miala ianao hoe tsy tiako ty de hopotehako na hoe ataoko an'izao. Tsy maintsy eo miaina eo aloha ianao fa mety hoe rehefa tsy tianao le izy de mety misitaka kely fotsiny ianao. Inona ohatra ny zavatra tsy tianao ohatra hoe misy zavatra nampanahilanao tranga tamin'ny fiainana de tsy tianao. Tsy afaka tonga de miala eo ianao fa mety manaridia ianao mba tsy afahanao manana ny miaina ny zavatra iny. De zay zany hoe masina satria zavatra masina raha arabaky tena zavatra masina dia zavatra ery anankiray tsy azonao elana na ny fomba ahoana na ny fomba ahoana. De zay hoe ny zavatra mivaingana, le mivaingana moa zany de le zavatra miseho ankehitriny, zavatra tsy azonao elana mihitsy na ny fomba ahoana na ny fomba ahoana. De reto moa misy ato misy ilany anankiray de ato misy ilany iray de misy zavatra maromaro hoe misy fanahy, eritreritra, hevitra, saina, aina, lolo. Atao amin'ny ilany ato zao de hoe lolo, amboro, banga, amboro, vela, faona. Misy fanazavana moa izy ty zany tanisan'ny tabolana voako tao amin'ny KM de misy boky be mihitsy ary miaraka taminy tsy ho vita ao anatin'ny ataoko hoe fotoana foana resahana azy fa amin'ny ambangovangony de zay ny zavatra tiako ho aseho ao anatin'ity kisary moa ny ilazako anazy satria ohatra miendrika kisary ihany le izy tsy sary koa le izy nefa satria misy zavatra mifangaro ao anatiny misy soratra de nataoko hoe kisary ny ilazana ny izy zany. Mazava zay tsy tableau tsy hoe hita fotsiny aho fa eky mbola mavesatra be ny amin'ity na de zerenao hoe maivamaivana ary lanjany mavesatra satria misy zavatra be dia be ihany koa ao anatin'izay. Eny sy ny faranitra eto ihany koa tafakanto misotranao dauphin fa ny vahiny tato anatin'ny fandaharana. Sotra tompoko, sotratsika rehetra. Nafinatra tamin'iny fotoana nandehanana nanaovana ny fanadihadiana tany amin'ny dauphin fahiny nafinatra ihany koa zavatra hita nahita zavatra vaovao mbola tsy fahita mihitsy ato anatin'ny ao tsara ihany koa nareo ahitan'ireo sombontsombo ny hosodoko sasatsasany sy ny sanganasany zany hoarahanareo dia mba miaraka mahita an'izay mahafinatra izay daholo tsika rehetrarehetra mialohan'izay aloha dia tiako ihany mampatsiahy tsika rehetrarehetra fa izao fandaharana izao kolotsara mandeha amin'izao fotoana izao dia arahanao ihany koa ao amin'ny tv.cool.amg voarainao zay ndao amin'izay aranaraka ny ao tsara.
ireny ihany koa no entiko indray maranana ny fandaharana kolotsara tamin'ny tianyuty ny faranasika tamin'ny ao tsara izy any dia mba ho tsara arak'izay anaran'izay nge ny fandraisanareo azy rehetrarehetra any tokantrano any isorana ny mpiaramiasa rehetrarehetra tamin'ny fandaharana fa indrindrandrindra ihany koa isorana ny vahiny dia eo anareo ihany koa manana sanganasa tiana aseho atao anatin'ny fandaharana mpanakanto ianao manana zavatra miavaka tianao aseho dia aza misalasala mihitsy miantso ny laharana io ambany io 034 07 888 26 torak'izay ihany koa ny facebook sika dia misokatra foana moa izany dia mahafinaritra mifampiseraseranareo ao facebook kolotsara misokatra ho atsika rehetrarehetra eny ary fa dia mametraka mandrapitafa ho atsika rehetrarehetra indray amin'ny herinandro talata amin'ny 7 ora lasaka faefana izay ny fotoanantsika manaraka isorana ny baobotika ery akady fotsiny ampiakanjo ny tenanay isorana ihany koa renareo rehetrarehetra any tokantrano any izay ry fandarana hatramin'ny farany amin'ny talata indray fotoanantsika manaraka ary veloma tompoko